Bienvenue hein, dans ma nouvelle euh, vidéo. Euh, voilà, euh, abonnez-vous, voilà, abonnez-vous euh, à la chaîne, c'est quand même, euh, c'est quand même important. Any, anontanio taiza anao, ianao io, oviana anao nanao politika? Tena nataonao, inona no nentinao an'ilay firenena e? Be dia be. Faly be dia re aty ambadika, hianangena azy zao, hianangena, hiana, niara-niomana omana tao daholo ange e! Vao nandolo ilay fandraisana fahefana dia nanontany hoe dia hanao inona nareo? Lazao ny asandahanareo. Ah, hanao an'izao izay. Non. Tansana. Jereo an'ireo telo ireto. Dia lasa manao promenade. Jirama, vanille. Fa tsy misy ilay hoe zao no andraikitra raisinay satria. Nampalahelo be. Hoy sisa ianao hoe endahy zany nareo ny eo amin'ny voalohany teo. Endahy nareo ny ery amin'ny lohany ery. Dimy ny atsy amin'ny présidence, ray primature. Olona roa nanao an'izany asa izany. Olona roa niandraikitra an'izany asa izany teo aloha. Fa ilay olona roa teo aloha mbola tsy nazava ny nataony fa nangalatra. Izao olona dimy miampy iray dia fanontaniana hoe inona ny agenda-nareo? Hanao inona nareo ireo? Tsy nety ve Raha ohatra ka olona dimy ny ao amin'ny présidence dia tena atao hoe humm zahay a dimy lahy ny voalohany présidence inona no tena andraikiny, faharoa inona no tena andraikiny, fahatelo bon vice présidence ve reto sa présidence daholo, président dia tenena hoe président numéro un, président numéro deux, président numéro trois, président numéro quatre, président numéro cinq, premier ministre. Taingina seza le olona. Inona ny andraikitra raisiny? Tsy fantatra. Zavatra hitanao dia hoe lasa mandeha ary izy dia lasa mandeha ary izy ianao, ah tsara izany fa efa mba nanara-maso ny jirama izy, ah tsara izany fa efa nanao an'ilay transformateur izy. Non, averiko foana. Mety ho tsara fa tsisy ilana azy. Hoy sisa ilay namana izay, ça c'est excellent mais ça vaut zéro. Tsy hitondra any amin'ny tena filana ilay izy fa fanodikodonana eo. Ialana tsiny, ialana fondro. Androany izany dia tianao sisa ianao hoe euh, menatra ve nareo sa tsy menatra e? Tena hoe tsy mitafy hianatra ianareo ary tena mampiseho fa tsy tompon'andraikitra. Averiko. Sady tsy mitafy hianatra nareo no manambara mampiseho ampahibemaso fa tsy tompon'andraikitra. Mampalahelo. Mandray vola ianareo an, ary ny ahy izay izany no tena takiako. Ianao rehefa mampiasa olona nandeha hiasa dia hoe inona izany no ataonao amiko. Rehefa niady karama ianao dia izy ilay olona amma azafady. Tsy tsy zakan'izany asanao izany ny karama takianao. Miala. Zao an, mandray vola, maka toerana, dia mitady mbola handray vola kokoa, dia hisababaka etsy, hisababaka eroa. Dia iza daholo ilay olona? Hanao inona? Hanao inona ianareo? Mivorivory. Misy fanoharana hoe fivoriana any amin'ny alika. Mampalahelo be. Zay no tonga ao an-tsainao zay vao mi- nahita an'ilay olona ianao ty ianao, hum, vorivory ohatran'ny any amin'ny alika. Marary zany, marary. Fa zay ilay zava-misy, hitan'ny tena sy tsapan'ny tena hoe alahelo. Teneniko omaly, ny zavatra tokony nifotorantsika anie le reto e, dia tsotra e, fananganana firenena vanona. Inona no tokony ataontsika ahafahantsika mianakavy manangana firenena vanona ka tsy hisy intsony tambajotran'olon-dratsy handrotaka an'ilay firenena, hanangana tsy fanjariana maketsy makeroa. Mba jerevinareo a! Sasany dia manonona anaran'olona iray. Satria efa nahita loatra. Ramatoa Christine Razanamahasoa, natao minisitry ny raharaham-bahiny ry zana, fa ahoana e, fa ahoana e? Tamin'ny 2009 ilay ramatoa efa niakatra teo dia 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 avy eo dia eo foana dia eo foana dia rehefa avy eo mahazo andraikitra ambony président ny assemblée nationale izay tokony ho Fandanjalanjana amin'ny fitondrana foibe, tsy nanao ninoninona le ramatoa, dimy taona anga angarangidina izy tsy nasiam-panitsiana, tsy nasiam-pavana, efa nivazavaza ianao, ô re olona, ô re olona, ty mety zany e! Fa mbola atao. Tsy asiam-panitsiana, tsy asiam-panovana. Dia mbola tsy asiana tsy tsy asiam-panitsiana, tsy asiam-panovana ve ity zavatra ity? Vao nanomboka dia hoe apetraho ny agenda. Tsy misy tokony hihazakazahanareo hanao fikaonandoham-pirenena fa apetraho aloha ilay agenda. Inona no ataonareo? Inona no ataonareo maika be? Niteny aho zavatra anankitelo ny zavatra noteneniko maika be. Voalohany, manahoana ilay tsy fanjariana any atsimo iray manontolo any? Hatreto tsy mbola nisy resaka. Efa manomboka miakatra ny fahavaratra, tsy misy resaka. Tsy te hiteny akory ianao, tsy te hijery ianao hoe manahoana any atsimo any. Vao avy ny vazaha hiteny hoe ein, kere indray. Ny tenanao ahoana ny letchi? Zao, potika ny letchi. Potika le letchi. Miandry herintaona indray koa. Ny tenanao ny resaka vanille. Inona no mba natao? Omeko eo. Ampitaina, ampitaina aminareo. Amin'ny ny tsenan'ny Walmart izay tsena ngeda be indrindra eto Amerika izany dia 13 dollars ny boîte misy vanille asingany roa. Raha 3 dollars izany ny packaging sy ny fikarakarana azy dia miampy ny 5 dollars ny gouche anankiroa izany 5 dollars, 2 dollars 50 ny iray. Dia ataovy ny kaoty. Tokony ohatr'inona izany ny vidin'ny lavanila? Tsy misy vidiana. Dia mbola eo ihany. Eh, miala indray aloha. O re olona, mba miandraikitra e! Malahelo ny tena. Tena malahelo. Dia aleo mizara. Aleo mizara. Adaboy le fi. Mialà. Zay angamba ny azo ny azo atao mialà re a! Hamarina mbola marina an'ilay firenena nenitavaka kokoa ianareo. Mafy be a! Mafy be sa lazaina za fa tsy maintsy lazaina. Rehefa tsy vonona ianareo, mbola za aloha dia miantso e, verena an-dalambe daholo rankizy a, Gen Z, Gen Z, Gen X, miverena an-dalambe daholo. Raha tsy izany angamba mpanao politika tsy ho tonga saina. Dia aza manaiky koa izay mpanao politika manao kobaka am-bava. Ronono tavy. Teo ihany, anontanio taiza ianao, ianao io, oviana ianao nanao politika? Tena nataonao, inona no nentinao an'ilay firenena e? Be dia be. Faly be dia re ety ambadika, hianangena zao zao hianangena, hiana niara-noana homana tao daholo ange e! Tsy menatra akory. Dia ny ahy izay, verena an-dalambe, androany iny aho dia hianatra, hianatra ho an'ny fiangonana, hianatra ho an'ny mpanao politika. Tena hoe marary.